Anaka tsy mbô misy 500 hely amegny Nicole vidina stylo zany. Hazala, stylo zany ma mbola andaniam-bola magnankory koa zany. Stefano fa tsy navita nianatra iny mbola kamo fitaovagna anazy nianarany teo zay. Aiky be mbola ka stylo sy ny tariny zay. Araiky mbola misy kay tsara ny asa lasite ka. Magnino koa zany fô amegny Nicole avy eo. Zay koa zaza misy andro Stefano igny tsy atsika tsy navita tosy fianaragna anazy falifahagna fô raha nijanonany. Ke aleny zany nde hagnano mpanera magnan'igny avy aminjay migiagiaka toaka misesitry sigara mitety lalagna jiaby tô. Ehe, za koa nanao amingiahy igny tegna fa commence hitoravako izy igny tegna marigny zany ya, satria izy avy agny hely tsy am 10 aligny magnonkogno manavatava torimasontsika akato fa volagniky izy am raha ataony io, anao koa fa aligny loatra dilany am 9 aligny aza mody atô mandria am tany misy anao akagny, mbola mahafogna le maty avy agny magnonkogno manonjoko torimason'olo geda tô. Bon, za mama tsy mihinagna matsagna tô eh, harivariva regny mety zahavina. Avy eto de lohanao misy raha koragniny aminà. Sady za le kely misy raha tiako koragniny aminao mihitsy. Tegna fa tsy hianatra moa zany ianao fa hitaditady vola am parkage magnania avy eo migiagiaka toaka avy eo manavatava torimason'olo haligny. Efa io zany ny hiafaragnan'ny fiainagnanao io. Baba ndraiky mama, ambilà za hitady vôla, asa mpanera io moa ratsy, i mampody bôla, mahavelon-tegna za amzy, hitanare zeo, lamba sikiniko tsy angatahiko aminare, avy eo vôla savogno regny. Agnatin'ny andro araiky za mahita vola 5000. Aiza na mahita karama magnano zay? Ehe tsy zany baka zy zanako fa za mivolagna fogna. Mba tsy anomezana tsiny za ndray andro akagny satria tsy maintsy anignenanao baka io. Anao le kely tsy classe firy M anao nijano. Tsy BEPC hely nagnano seconde spéciale, première spéciale, jusque anao nangala intelo nangala baka tsy nahomby raha. Diplôme aminah koa raha mbola CP am-paosinao sao de tsy hainao Stefano e. Fa izy ndraiky baba za mahay manoatra agnaragna, mahay mikonty, tsy mba ken'ologno. Aoy. Tsy anignenanao ndraiky le kely raha ataonao io. Sao de boka nenigny anao am farany akagny de hoe takizay za nampianarinareo, za tsy ni-dressenareo. Tsy anignenana tsara be ndraiky. Baba koa, za tsy manegny, mamely tegna za kofa gedageda igny. Ary aiza mô raha nianarana regny, hamegn'i Nicole izy mbola hianatra, ohatra hoe stylo, cahier regny. Ia izy eka amin'ny efitragnonah ka. Bon, zay efa izy ninay, hariva koa zahavy. Zay ary Nicole moa aiza amizio ty? Tsy mbola misiky ladosy akagny izy zay. He, efa Nicole sisa andrandraintsika am fiainagna toka ty oe! Zanakatsika lalahy talagn'ologno igny efa ino raha tany. Nefa menimeny anahy amin'i Stefano igny, ko afaka baka izy tam tô, nalefako nagnano medecine ta Majunga tagny. Mba reharehantsika. Laniko hombo jiaby ambanivohitra akagny anoseko fianaragna anazy. Nefa tsy zay ndraiky raha misy fa nitsoaka an-daharagna izy. Laindainy zany nandeha nizaha asa sahady. Efa te hitokagna, te hamelon-tegna, te hanambady. De vatantsika hevitry ka ty alasa lavitry fianaran'i Nicole e! Fa koa tsy haintsika mananatra izy mibolila koa io. Eto eky antsika ohatry kojeja afaka helatra eky io. Manankory moa mama stylo zany? Mbola tsy pare fa moa vola andividianako zany? Ehe, fitaovam-pianaragna Stefano regny fogna kely anao e, kahie oka, stylo oka, satria izy baka fa tsy hianatra, na afaka mampiasa azy. Ma, zany moa mahatonga Stefano ko mama hitako par case kagny e, ke zy fa tsy hianatra, hein, mbola niainany fogna i. Ma sady za zay kony mama e, hevitra azahoako BEPC na fô raha tegna mampiasa lôha zaha io e. Ya, fianaragna no lova tsara indrindra zanako, atao fianaragna satria anao koa mahay tsy ambakain'ologno, avy eo managna diplôme na tsy sarotry mitady asa. Mizaha tsara koa misy raha mampanahiragna, volagno aminay babanao ndraiky mamanao. Zay mbola vogno zay zanako hanosiky fianaragna anao. Stefano teo mba nitavandraigny fa igny moa no natany. Efa te hirombo hamelon-tegna ndraiky te hanambady angamba azy io. Fa zavatra tsara fantatrana foana Nicole, ôlogno jiaby samby mijinja ny natany. Stefano tsy maintsy mijinja ny raha natany. Anao am fianaragna anao koa tsy maintsy hijinja ny vokany fianaragna nataonao. Zay izay, ndana alaivo cartable ny Stefano akao, tsy maintsy mbola casse stylo nampiasainy zay. Tsy maintsy misy cahier mbola tsara ny asa koa amin'ny kalbônônazy akao. Ia. Ravagna 11 zany ihany e mama, sao dia efa mbola miambigny za koa hahandro e. Aô, ia tsara zany e, fianaragna zany koa ataovy tsara edy e. Oasmina, ino moa raha mampanjonjonogna anah io akao e? Atsika tô miamy barara tsara fa tana andavanandro akeo e. Na za ko nodel tambo gaga amin'izy io e. Izy ake regny karaha mbô mandray anjara amin'ny karaoke io. Izy na mbô mikomandy hira tsara natany. Ino mangia problème anao revy tsika tô niany rô karaha tsy hanjary raha e. Mangy ehe za zeto ngia tegna lany fagnahy ary agnatin'ny asa lôha mafy koa za hitanare io e. Papako ngiahy marary akagny ngiahy voan'ny tension ngiahy azon'ny kalemy. Tragnombarotrinay agny aminjay ngiahy namezagna olon-kafa nitantagna azy nefa antegna tokony nitantagna azy ho antegna ngiahy tsy nianatra tsisy raha e. Karaha raha ho veta fô ngiahy zahay vahinjaly e. Zany raha mampiasa lôha za hitanare io. Ary haiko ngiahy za zeto koa mangataka vola amin'ny mamako. Tsy menimeny hitovy le famen-jare za isan'andro zare mbola nisy raha papako mbola tsy nagnan'igny. Tsy maintsy hely fogna vola vohazoko amen-jare zaho. Oainga, ke na kerigny moa mbola mangataka vola amin'ny mamanà fô tsika amin'io fa magnano asantsika tô. Ia angia, za boka angia tsy maintsy mangataka hely fô vidianagna lamba. Afa hainare boka lalahy amin'ny entry tô tsy mahafo vola fontry amin'ny vaiavy. Humm mampalahelo eky lahana zany e! Ary olo tsy havanare zany mitantagna tragnombarotra io akao eky e? Ia, olo tsy havanay fo eky, tsy havanay hely. Kay anah moa tsy mahay manôratra, tsy mahay mikaonty vôla, kô zah rô nidirana fogna nitantagna orinasanare zany akao e, anah rô olo mahay mikaonty. Zah tangy hafanagnany namory se moa tsy nikehin'ny papa ndraiky mama. Karaha ho lanintsika am hasantsika tô zany fogna vôla azo am zy. Raha mampiditry vôla otrino isan'andro mangia grossiste anare io akao? Mangia he fô ndray ndraiky 25 millions ndraiky 20 millions. Humm zy mora vôla maro boe magnanjany ampidirinare isan-teteky magnania. Ary re tsy maintsy hikatra amono olo tsy havanare zany fa vôla maro boe magnanjany fisakafo e mbo aro eritreritrinare mô hefan'ereo eh. Zany edy baka ngiahy raha mampanjonigny za ze tô mesa alôhan'izany. Za ngiahy mbô ambaranare solution am raha zany e, tegna tsy hitako hevitra. Kô za ngiahy tam place-na, olo napetraka mamanare am grossiste anare zany feky iaraho e. Ya, marigny ho anah zany. Avake boka vôla tsy milefa lavitra mahodikodigny aminah ok fogna. Manga hôlo zany ekako ny fahitako izy zany ah karaha hôlo mivavaka fogna e, ary tegna mivavaka ho zizery papa tany ino atsika magnano hasa magnantô, zah rô tsy ho tiany e. Anatô koa Smina karaha hôlo lefa, na izy mivavaka zany e, azao ma olo tokony toriagna teny voalohany tsy olo mpanota, heky be izy rô tsy mety halegny ana aminjany e. Tsy possible aminakahy nge hiaraka amin'olo mivavaka be magnanjay oe sintrany za hamezinare hevitra hafa foeky. Tô koa misy hevitra hafa e! Ary magnino moa anah koa magnano namany mivarotra coca? Hitanah fogna ze raha jiaby mi-se passer ke hitanah vola miditra hitanah vola miboaka. Zany donc e! Zany ngiahy fa nambarako mama ndraiky papa, za edy ngiahy tsy atokisan-drare lohaka sao de za hagnankajy vola am-pôso. Eh marigny ngiahy ny ray aman-dreninah zany e! Antsika amin'ny asantsika koetra tô boka fa tsy atokisan'olo feky. Ma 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 nialagna odely tao e sangany akôhonà. Ha! Zio ana fa kômasy tsy tiako raha ataon'i Stefano io. Magnano mamarimaraha zah ndraiky hasana aho anao izy. Kanefa anao izy tsy ampahafirin'olo efa nandalo taminahany aby. Ouais, mbola tsara ireto jiaby. Karakôry ma chérie naka? Ehe, tsara fogna. Akôry koa anà zay? Ah, tsara fô. Ha! Mba sambasamba koa nahita ireny giaka limoanady io. Andro ino moa niany e? Ehe, tsy zany baka zy fa misy problème de tsy maintsy mivarigna am raha mamy zahay. Ah! Problème zany tsy voavahan'ny raha mamy. Alelena ny miditra amin'ny raha mafanafana tô hany. Dia azo zahy commande labiera fôlo. Avy eo samy migiaka ny fanondroko azy. Haa zany tegna tsy afizako anaragna oe. Za ragna tegna tsy mahalany ko tsisy anatsaky hely raha io e. Hoa! Tsisy problème. Brochette 30. Volan'ny parkage tsy laninareo ragna. Ambarako are tsara be ragna o. Zay hitanareo tsy mangataka amin'olo. Fa mikarama. Miasa zay hitanareo io. Ze raha commandinareo tsy maintsy vidiky. Wawa Deltan, magnano pi-maso anangy alalahy rô e nda tôgnô rô. Humm, tsy tanà moa Stefano akeo i mô, za rô tsy masaky e. Nda fô anà moa zay manôrontsôrogno Stefano nà zany aketo. Io kony vôla malaky e. Ino moa koragna mangingigny tô? Misy raha tsy ampy moa? Za tsy tiako fotsifosaigny magnan'io. Eh tsisy mifosa anà zany edy Stefano edy e. Zahay mila vôlan'ny sardine tsy afaka vangana anà zahay. Ah, tsisy problème zegny. Voavaha hely, mitovy paracetamol mihinagna olo mangandoha. Tô 55 tô ha, ndao. Ok bas, ambelako hely malôha re ngiahy e, za andeha vanga sardine zany. Za zahavonare Stefano tsa mahazo vahevy hafa keo. Oh! O Delta, ataoko masema raha. Am bamba anie tsisy olo atakaloko anah o Delta. Nda vidio sardine zay, malakilaky. Ke ho zah ndraiky ragna. Ino marigny moa tegna programanao amin'ny Delta igny? Ah, programanah amizio alaiko vady. Fa re am hasanare eto karaha fa tsy maty kilolo. Oharagna ô! Fagnahy ratsy zany kony manjary ivoahagna e! Sao raha ratsy fô raha tsy mety ivoahagna e! Izy afaka miala am hasana azy izy koa anah vôgnona hampakatra azy e! Mba! Hanambady mpivaro-tegna? Tratra vima. Diaso malôha e! Mbola dinihiny laligny mitsy ze zegny. Tsy nilamigna mihitsy anie saiko nahita anao io, efa ela moa nitoetranao tamin'ny antsoy teto? Mafa ela baka e! Rango zaho voteraka fa teto edy. Ka izy koa moa zaho hagnontany anao, mety aminao izy koa anao alaiko vady? Ma tsy mety baka lalahy za tô tsy te hanambady sady za tsy tiako fifehezigny zany e. Tsy hainao marigna, mpiasa bureau ny ao hitanao io. Na mpiasa bureau ana lalaha na mpiasa WC oeky tsy haiky agny fa za mbola tsy abeka hanambady e. Fiainagna mbola milamigny be tô sady za koa mbola tanora ma za mbola tsy abeka hanambady e. Izy koa araka man karanzegny, aska ary antsika hiaraka andeha alohaloha ariky mba somary mba mampiaraka hely zegny e, avy eo anao zany alefako mandeha mipody amin'ny namanao ariky, izy koa mety. Ya, tsy magnino ndraiky zany fa izy fogna tsy mila hela edy e. Afa nigadranà mola akory Nicole? Ia, afa nigadrako. Aa, ary enao edy mbola tsy mandry edy e, efa mianara leçon malôha, tsy môramôra mangala BEPC zany, tsy azo mandrimandry. Ia, mama za kony juste agnamboatra fandriagna fo fa za ve mbola hianatra e. Aô, ary tantandrignesonao e Stefano, izy moa de vekagny magnonkogno anà manao katrazy. Ya, izy koa regniko za mama fa fa tsy nahefa am raha tany oe. Ata manankôry mô zany izy igny zokinà, sarotro baka hanao raha izy igny. Aô. Nakory Nicole mba mianatra leçon izy akao anao niala taminazy tao? Eh mianatra izy akao eh. Ke fahitanao izy tokony ho afaka ny BPC am tao sa manankôry? Eh ibka mbola tsy hay zay ko mbola mois de février oe. Aô eh eh. Za baka na mois de février zany tsy tokony varimbariagna izy fa tokony tegna efa magnano mafy be am fianaragna io fa sao de efa marikidrikitry examen zay vao koropakoropaka koropakoropaka akeo. Ah, de manakory, nambaranao izy fa izy manokatra vavahady eo hidiran'i Stefano fa za tegna afaka mihonjogno. Ia fa nivolagniko izy. Nicole! Oa Nicole! Tsy ndraiky vongo tompo vato tsy ho taona iny any moa? Tsy kôfina vavahady tô! Oa Nicole! Na zahay an-tragno be tô maharegny anadahy namagna akagny. Sa na io aka hafana ndre? Mafa regny kony zy mama e, za ndre fa hiboaka. Ary malakilaky fa mafitsintsigny e, manabataba olo mandry. Tegna fa manomboka halako izy mody haligny e mama, za tegna fa tsy nahefa. Raha mila tefa-tsôfiny moa Nicole io a! Na koa boaka gitara moa mahazo aminahy tsy rabezy ny azy. Agnanio fôna izy Stefano, ana ikoney. Karaha ny lany taony mapaza e, geda mahay lefaka fôgna. Sokafinà fa fa hato fô anao niany vao mitefaka. Haika za zokinà avy amaizana teny magnanjay. Anà kony manabataba zahay oe, ary enà koa agnany midôha antany boanao agny. Ha ha ha! Tômo tragnonà! Baba ndraiky mama manao raha za zay vo za miala akato. Anà moa tompon-tragno. Aminay avy agny tsy vitanena fa mitabataba mbola fofon-toaka sy giara. Ma, tegna nahay lefaka marigny anà i Stefano e! Ke ino moa karakarainao amizegny? Anà mifandray ndraiky aminà, maharegny fofon-draha magnanjegny? Vay avy tsy manjary. Tsy hitako edy baka raha mampanjary anah toaka isaka harivariva i. Amezako loha lasite mama mivolagna anah i. Marina tsy magnignigny baka anah mody haligny. Ke anah moa Nicole tsy tavandraza eky? Za ko zokinao e. Agny aminy andro avy mbola tavandraza fona wi. Zay fa bonne nuit e. Anah maraigny tsy sako manokatra vavahady anah e. Ma, ary anah ho tavela antany akagny e sady za fa tsy nahefa. Ary gadranà vavahady oe! Anà ko nidriky farany teo e! Mbola misy olo ampidiriko eke, ndà fô na mandry. Za tô tsy hidriky antragno izy kô tsy hitako mifôdy vavahady, zany teny volagnin'ery mama. Aa, zegny moa zy ah! Midira anà chérie oe! Mô, mô! Raha mbô misikigny eky vaiavy tsy ndraiky koetra eky. Mbola tsara anaragna ô. Eh tsara fogna eh! Ma mbô raha eky la fisikinagna anah io eh! Anah koa mody tegna mandeha na mahizikiziky moa i koa hitanay ry papako ndraiky mamako mafimegnamenatra eh sady tsy tianjare lasy ty. Aô! Eh eh misaotra betsaka ndraiky anao aminjany fa efa regny zany eh! Zay, gadrao amizay vavahady nama zay fa ho andry. Ma! Lany fagnahy ho anah za amin'ny anadaky igny eh! Ifogna raha tany tsy ndraiky voaaretigny eky! Ma i tsy maintsy ambarako papa ndraiky mama fogna eh! Sao deboka nahirigna zahay fogna izy am farany eh! Zay mama tegna. misy raha tiako koragniny aminà hely e. Ia, volagno, tsy magnino. Tsy zany baka Zimo, raha natan'i Stefano nahaligny zay mama tegna mbô fa tsy mety eky e, mbô volagninare hely edy izy izy kô mbô mety e. Nagnino mô izy? Tsy vitany izy mody haligny mama eh, kô vaiavy nindesiny nahaligny zay, zay mama makorely eh. Ke raha tiako koragniny baka mama eh, ke nagnino mô zy kô angalagna vaiavy e, izy eve boka vôly amy raha tany, amizay boka mbô midoko antragno ake fogna. Wah zy mô zany eh eh mbola tanora baka zigny e, ambilà feky izy am raha tany. Ay, ary Nicole tao ma tsy nianatra niany sa nagnakôry? Niany koa ny papa sabotsy eh, ary tokony efa tsy mahatsiaro handro eky eh. Ah, tegna marigny zany eh eh eh, tao manankôry ma fa antegna tô baka miasa lôha am fiainagna tô mamelogno are tsara môramôra, ke nagnakôry ma Stefano? Kara tsary hitako izy randro nikiahy niandra. Maiziko ny papa e! Maizikizika izy efa nandeha e, niaraka tamin'ny ravinantonareny boaka tagny. Ha zala, hafahafa koa raha ataon'iry zalahy zany e! Tsy tokony magnanjany loatra zare fa tokony mba hoe aboaka zahay ray aman-dreny ravinanto zany mba hitanay hoe an! Tô ologno zany akao e! Mba tianay zahavagna. Ma! Ma! Zay papa kô hitanà heky izy tsy tianao e! Izy kô lamba ndesiny te, eh zay papa tsy findesigny andro matsagny e! Zany? Ehe, mbola ho hita zany na ho ela na ho haingana e. Tsisy raha tokony hampilefa izy amizany baka. Zay, akeo malôha nareo ndraiky mamanao Nicole ve tata io izy mitambagna akeo fa za misy raha vidio kely ambony akagny, hainao baka andro io asara, izaho scotch ntaolo hely za io fa mitete amy lakozigny akao, hitako tegna mampanahiragna e, mijôra akao tsisy tany antokisagna mba. Hoe hinanagna mampanahiragna. Ke ake malôha anao tataizo amin'ny loko ndraiky fafa tokotany ndraiky sasa lamba akeo amizay mba tsy reraka loatra mamanà. Ia papa, sady zahay kony tsy mianatra e, tsisy raha ata. Magnampy mama fô za niany. Kôfa tonga papa mô demain, za tegna mianatra cours e! Satria boka tsy môramôra kony magnano examen zany e! Zegny baka tsy maintsy idirantsika zany zanako satria koa zany hitanà fa azahoanao izy, tsy maintsy ampidirigny magnano cours anao. Satria tanjonay ndraiky mamanao anah mila afaka BEPC am toy magnano seconde koa anah am magnaraka sao de hagnano fagnano Stefano tsy afaka BEPC magnano seconde special première special jusque intelo naka bac atao tsy nahomby raha disaka igny izy nandeha nivarigny nandeha niasa am parkage io zay fa ambelako are malôha e. Ary za digny e mitondra dessert igny. Eh koa mahita za minday fa enah baka zeo ty mbola tsy de fotoagnany mangamasaka loatra. K'aiza ngia direction-tsika zeto ô? Atsika toa mbala andeha ambara namagna akagny aloha ake e! Avake miboaka avy akagny atsika tonga dia magnitsy am Monaco ake. Amin'ny voalohaliny ngiahy tsika vao mandeha amin'ny Monaco zany e, amin'igny mbô fa maromaro ôlogno. Fa tsika zay ndriky tena mbola andeha amin'ny bar namanareo agny atsika magnano karaoke mandrapahaligny andra. Ma, mbô tsara eky la fisikinagna vaiavy araiky toy e, aminjare telo izy ndreky no tegna niavaka e, tegna tiako e, niany agny tiniako fogna. Mbola tsara re telo ô. Voilà, azovy moto e. Ehe, tsara fô zay. Za kony gaga e, mbola tsara ngiahy azovy moa anao e. Ehe, za ndraiky tegna tsy hainareo e, na fisianareo koa tsy haiko moa, tiako be boka ange lamban'ny namanà io e, zany aminjay zaho niarahaba re, tsy nisalasala. Lamban-dreo môzy ninaha. Iny ange, tegna tiako zindreo e. Taiza eky nge nividianana lamba magnan'io e? Ma izy tô nge nafariky ta Mayotte tagny e. Zany mbô otrino ko ngiah lamba magnanio e. Mangy he, 100 euros nividianako izy tô tagny e. Tsy haiko aby zany am vola gasy asa otrino. Ke na moa ngiah nandeha ta Mayotte tagny nandeha nividy izy fô. Ehe, nisy comorien lahy zay nivarivarotry lamba igny. Nankatia zah aminjay igny, namezany zah izy tô. He sambatra ngiah anao e, lamba magnanio ngiah tsisy Madagascar aketo e. Izy tô ngiah kô tianà misikiniky anà maregny hariva e, nagnankôry tianà? Ouii tiako nge he. Sady enao aveke mbô miboaboaka miaraka aminay. Sady enao avake nge amboamboariko sôranao asiako maquillage, lokomena, sy ny tariny e! Mbô tsaratsara zany enao avake magnaraka zahay ao kay. Ary enao minday cartable io mbala mianatra nge ha. Ia, mbola mianatra nge za io ô, troisième, angala BEPC mitoza. Mety fô zany nge ha. Amaraigny hariva aiza ahitanay anà nge. Are embesiko aketo fogna e. Mbô tsy hampijaly baka. Ya, tsy magnino zany zay tonga alôha dy mandigny e! Atsika tô variagna nikoragna teto, agnaragna anazy tsy haintsika, be zao magnaragna anazy azafady e. An, agnarako Nicole, ke agnaragna anare moa mbô zôvy ngiaha? Agnaragna anaka ampivolagna Rika, de agnaragna araiky tiana lamba tô amizay Yasmina, araiky nenagna agnamboamboatra sôrana tô ndraiky Odeltan. Faly mahafantra ngiaha e! Manomboko zegny ngiaha tsika efa bavy tegna mpinamagna e, za tô boka olo tegna tsy de misy namagna loatra. Fa kiraronao ingahy tsy tianay dia araiky aminay eo anao e ko magnano kiraro magnan'io edy sintrany tô roy aligny aminahy tô hagny vidianana kiraro amaregny sikinina. Manga he tegna tsy nampoiziko e anah nge nahavita nagnome vola zah nividianagna kiraro fogna tegna misaotra e tegna tia namagna marigny ereo e misaotra e tegna misaotra mô andeha zah tsara koragnantsika igny. Zay, ny ampiaraiky isaka tsika e, atsika zay to fa efa bavy. Izy mianatra to boka angaha tegna problème amizio e. Oh, mahadigna ny fianaragna anazy zany izy koa mahazo rêve miaraka amintsika e, fa hitako maso. Ary na hisy mihina misy lôha fogna, k'nia namezana roy aligna izy bisky vonilôlo na starabeny, mipody baka izy avake maregny. Oa fa hainà baka ampianarintsika koetra izy. Ary izy igny tsy ratsy, tsaratsara pisopiso hely ho anao izy. Ary igny tsy maintsy hinanantsika vôla fogna igny, satria tsy hainy marché ao amin'izy tô, izy vidividintsika agny satria izy ne mbola tanora e, mbola zandrizandrintsika. Tegna marigny raha volagninà zany e! Alafolafontsika akagny izy, misy fagnahy fô izy avy ake. Oa rapapany. An? Mbô magnitra ka ranomagnitra zany ambadika akao sa zany garbati? Ah zany tsy garbati zany fa zany ranomagnitra mihitsy zany. Zany tsy amin'i Stefano zegny? Sa Stefano tsary te? Stefano na zany tsary te hoe rangona tsagna. Mety Nicole donc zany. Ary mety izy marigny nefa ndre tsary fatany zanako magnano magnitry be magnanjany. Moa ary izy niboaka igny. Moa raha fisikinagna manankory loatra magnandoza la avy eo anà mavanga kiraro vaovao taminazy. Ehe za tsary nisy vola namezako azy edy e. Ho aiza moa natao e? Za papa ndreky mama tegna mbô misy entanimbôko hely fogna niany. He! Nicole a! Ana ny classe d'examen, troisième mangala BEPC. Any fa harivariva amin'ny enina zay ndeha miboaka andeha aiza? Ana mbola tsy niditra nianatra akory, mbola tsy tonga mois de mai araka ny koragnanao e! Handeha aiza anao andro harivariva ty? Za tô papa mbô ndeha hamonjy fety e miaraka amin'ny namako. Izy koa aligny loatra za reve magnatriky za ake. Fety n'ino andro aligny io? Magnino tsy natao nantsagna fety zany? Aa aminakahy malôha anao tsy mahazo mandeha a, tegna marigny zany, mijanona antragno ato. Oa papa an aza magnano raha magnanjany e, za tokony tsy hela e, ary sambako kony papa nagnano raha nagnanjany e, ary azoko antoko zany tsisy fahandroany tsisy fahatelo eky. Ke ana handeha moa am firy mipody avy agny e? Za mama tsy hela, farany tara ndraiky huit heures. Ke i tany omboanay io moa zany misy ino moa agny an? Misy ino agny? Misy anniversaire an'ny namako, ke za boka koa tsy andeha akagny megnitra zaho e. Nagnankôry zany babany hoe alefa izy? Ao. Huit heures de efa volaniko zay, koa tsy matôkagna, mandehana taxi de atao za magnefa izy, za tsy tiako anao midôko ela ankoatran'izay. Ia, mahazo matoky ndraiky papa mô za avy. Ao, ndao ary. Ia, misaotra betsaka e. Tsy ndraiky sary adala ndraiky zaza igny. Eh zanako igny ndraiky tegna atokisako moa igny tsy magnano zany. Ah, are vaiavy io bôka nare samby vaiavy misy korokoragna mangingigny akagny, raha tsy ampafantarinare za. Sao dia efa misy ravinanto tsika aminazy igny ary. Eh izy ko aminjany atokisako eh, izy ko Nicole ih mbola tsy magnano zany, sady izy kony mbola 16 tagno eh, mbola zaza. Ao eh, za baka mivolagna fô za fa hay fa hainao raha tsy tiako zay. Sady igny ko maditry zany tsy maintsy hitany anadahiny fô, aiza moa tany tsy ahitagna Stefano olo mandeha beo igny. Eh marigny ndraiky zany, sady Stefano anie hiaka jiaby io misy izy eh, vao magnano hafa raha hafahafa Nicole fa hitany de ary tonga de regnintsika tô. Ya, zay malôha e, za hindeha hindoky ka. Ya, ya, ataovy malakilaky lokontsika fa eo tsisy zaza eky e, vavahady reo sakafo gadraiky. Ah, ya. Manga eh! Maharesaka eky antany misy antsika tô eh! Mbô aiza eky nge hagnarigna aketo? Eto nge bar snack zany, ampitan'ny hotel Dego aketo. Olo jiaby tia rêve regny nge mandeha aketo satria ato maresaka. Ary ino moa nge raha giahinare io? Anah nge tsy maintsy migiaka toaka e satria anah voalohany avy eto tsy maintsy magnaraka rythme anay. Sady anah aloha ka tsy maintsy atao batisa hely, avake anah tegna zatra tsara be. Zao nge he, eve misy lalahy zay mankatia ho anah. Anao aminjay koa fa tiavina, anah mila mandeha magnaraka azy. Manga e, are nge tsy hampiana-dratsy za eky. Oa zany nge tsy fampianaragna ratsy vola kony zany eve fitiavagna anao mbola tsy mahay fitiavagna. Manga he za tô tsy ary nagnano zany e. Ia, e basena mahita azy fa navekeko ane. Ana koa mahazo vola, mividy lamba, mitera, otry zahay mitovy aminay ana aveke ary ana tsy maintsy mahazo vola fô izy koa fa magname fitiavagna ana. Hitanà lamba sikininà mbola lamba hindragna avy taminay wi. Ana aminjay koa fa mahazo vola, ana fa tsy mindragna ko moa volanà fô vidianana an'ihina. Mbola tsara nareo efa bave. Azafady edy za mitady namanareo raiky toy. Za nge e, ndao. Manga he olo tsy haiko izy za alefana mandeha akagny. Oa nda fô volako ny zany e. Fa anao edy lalahy mila mividy raha aminay oe avy ake namanay voalefanay. Ya tsy problème zay mba avy etoa misy 100 000 hely apetrako aminareo eto. Fa namanay tsy mila andesina lavitra edy e, mahita olo lefitra tsara be anao. Zay tsy mikoragna lavitra eto sisiny goudron eto fô. Za lalahy azo tazotazomina magnan'io e. Anah mba zay mahay natao karaha savalovako anie oa zalahy. Hitanareo igny inga, misy ologno havy avy akagny tonga de magnatogno antsika aketo, tsara fa hevelo io. Ary tsy ho maty client ndriky antsika tô, karaha mandeha aminazy aby kony lalahy jiaby fariparitra aketo magnatogno antsika e. Zaho anah fa commence tsy de vavaigny loatra a. Hitako ingahy reto hevitra. Volanazy tsy maintsy raisintsika avy aminjay hambihambiny fô amaisantsika azy. Ia, tsy magnino zany, atantsika fitaovagna izy raha magnanjany edy. Waouh Delta, fa nialako parkazinareo e, fa magnino zany ndraiky izy io e? Ouais, ke karakory jiaby? Eh ça va ragnako e, ino vaovaona? Miala tsiny fa somary taritaraiky e, henapaka pahasaparikazo ho fagnandriagna passage tsy môramôra. Hum! Ary karaha fa misy labiera maro! Azo moa nifangario e? Teny solo verdia zay nivanga azy taminay, heveriny fa namany fa zahay ela jiaby. Zao izy ry Delta o, etako zah tena tapa-kevitry moa hampakatra ana vady. Ino Stefano o? Ouh! Sagnatria ny vava. Tsy manambady za ko mbala am 2023 tô fogna fa ambarako anah tsara be zany. Am 2030 ngiah aminjany mbô fa mahazohazo tagna. Mpo! Hanambady eto boavy? Sagnatria ny vava. Rehefa tsy tianah zany de mahazo mandeha anah mizaha tô vavinao akagny fa za tô mbola tsy hanambady otra zay. Mahavy ngiahy namantsika igny e. Nankôry ngiah mbô nahazo vôla anah avy tagny? Ia, nahazo vôla ngiah zaho. Efatr'aligny. Ia, tonga de ndeso atao baka efatr'aligny zany avy ake aminjay zahay mizara aminà. Mbola tsara anà lalahy e. Mpa! Ary tsy Nicole! Ino raha tena toa mibambana eto? Ma ary ino ko moa raha diana auto e? Ana zay olo mianatra mandeha ato? Ana zay damaody? Ma za toa tsy matôkagna e! Andro efa mifôlo e! He! Ampianarinareo koetra koa anabaviko io! Lefaka materetelo reto. Ino Stefano o vavanà mangingina fa nao niany ndraiky hahazo zandrinà mbo falefaka avy amy tany misy azy avy akagny olo ankafanà raha azoko tsara zany anaragnako nampiditry za tam vavahady tamin'ny aligny araiky igny. Ma zy mô raha anà. Mody anà Nicole a! Anà nda mody agny. Ma za tô tsy hody izy kô tsy maraindraigny e! Za tsy matôkagna. Aa tsy hody anà o! Ary za misy fanontogniko avy ao an-tragnon'i baba ndraiky niny avy agny, hody raseky za. Hanapaka kô hody za mbô hody. He! Ambaranà hody an-tragno moa zao i! Hody an-tany hafa malôha! Iaraha fô namanà koetra aby re! Anao amin'i Stefano magnano zahay koetra nefa na mbola maty maty aminah eh! Mahagaga zaho anao eh! Anao io dôko tsisy fagnahy. Tsy jireko zegny, tsy ahoako. Sady anah koa mboa koetra eh! Satria anah zegny efa ndiso litry tsy hody an-tragno izy zena teo igny. Dikan'izany anah mboa koetra! Afa telo andro kony Nicole mbola tsary nody asa raha izaho loatra. Za koa ny gaga aminazy igny, amin'io Stefano toniagna tsy mivolagna, aolakolaka lavitra le koragna. Sa hametraka fitoriagna tsika amin'ny fitadiavagna izy? Zany edy kony tegna fara hevitry farany eh. Ya, raha za miboaka avy eto tonga defa mandeha mitandro filaminagna agny mametraka fitoriagna zay olo mitagna izy akagny azon-draha. Zaza mbola tsy ampy tagno igny. Salama re papa ndraiky mama. Ha! Avy ato anao, mikoragna anao mihitsy zahay io. Manteraka etsy endrika anao malao. Za zany ndre papa mbola reraka eh, ho andro malao zaho eh. Ake Nicole tsisy fandregnana azy anie te avy etoa namantotra eke hain. Eo manteraka eo anao. Ataovy malakilaky koragnanareo eh, za zany kony mbola midorigna eh. Taiza anao nandritry ny telo andro izay malôha? Mila asianao valiny izay fanontoniagna anakahy zay. Jumeaux zany. Zao izy papa ndraiky mama e. Za tegna fa tsy nahay fa hianatra. Milamigny la vie nahy niaraka tamin'ny namako tagny. Zahavo ze lamba sikiniky. Valera, kiraro tsara, volamena azoko. Tegna nilamigny kony e. Za papa fa tsy hianatra. Nanino tsara Nicole? Ampy indray mandeha kony tsy hianatra? Efa izy kony papa nambarako igny e. Sa zy mitetsy azy nahono? Ino loatra moa raha mahazo anareo zanako reto? Nagnano io Stefanao teo tsy hianatra. Izay koa anao hivolagna tsy hianatra. Sa tadiavinao ho gadraiko olo mitagnatagna io agny? Papa, tsy midoko amy lalahy kony zaho tokagny e. Zaho raiky fô tragno raiky. Tsy magneky an'zany za Nicole. Mody atao anao, anao tsy mahazo miboaka eky anazy eo. Sikino blousinao mandeha mianatra anao après midi. Are nare papa tegna lany vôla foagna e. Za tegna fa tsy navita. Tsy anignenanao ndraiky zanako raha tana zay zany. Zahay anie mbola mazoto ampianatra anao e. Ke tsy haiko amizay hoe ino mahatonga anao efa anao tonga de nijanoko tsy hianatra. Ambla papa zagnany lavinakahy e. Tegna milamigny fiainagna. Ary izy koa namako kone tegna mahela velogno zaho kone fisianjare aminaha. Hitanà Nicole e, tegna malahelo zay hitanà io, marigny koragna tana jiaby ave anà tsy hianatra tô hagny. Ke mbô manankôry eky no avinà Nicole fianaragna najanogna alifahagna raha natà. Anay ndraiky tsy ndraiky mivaro-tegna anay io moa. Za fisikinagna anao ndreo na mizaha anah tegna tsy tiako. Efa namanototry magnano io vao hitako fisikinagna anao tegna tsy manjary raha. Za rô anao tegna malahelo, tegna malahelo. Ko azoko natao tegna nitomagny teto lastez za hitanao io. Tsy ndraiky mivaro-tegna anay ka Nicole. Zany kony papa fa tsy heo eky e. Oa Nicole, Nicole, ana io kony mbola zaza e, mbola vao 16 tagno. Tamitry makoragna anare papa, zandoandra e. Eh Nicole, ana ady mipodiana atao edy e. Ehe, zandoandra e. Ha! Roasiko igny. Za tsy te halala igny tegna roasiko ato igny, za tsy mitarimy koetra. Tegna marigny zany. Ary izy ko Rosnaba sy Nicole, roasiko koa Stefano ve, tsisy. Tsisy zaza midoko amintsika akato. Satria afaka zare samy magnano ny fahagnandre. Zao izy ka ty, Stefano bôka na magnano adalagna anazy, i tsy mamegnatra satria lalahy. Fa ity Nicole ty, za malôha tegna tsy tsy te ho afa-baraka miaraka amin'io e. Ndraso io zabôniko an-tragno ato, za ndeha aminazy ao. Oa rapapany aza ta magnanjany edy zaza io e. Ehe, za, za, elah za ka ty o, za tsy mitarimy makorely an-tragnonakahy ato. Mbola aza mandeha agny. Aza mandeha agny zandry faligny be mbola tabataba zaza akagny fogna. Ehe! Ssss! Ô Nicole! Sokafanao varavaragna toa io. Io kony papa tsy migadra e, midira fogna anah. Zao izy Nicole a! Aorogno lambanao dia lasa anah mandeha. Efa koragna anakahy zay zany, aorogno lambanao dia anah mandiana. Za tsy mitaremy olo andala antragnonakahy ato. Mahagaga za kony papa e, Stefano kony tsy troavanareo e, za fogna. Anah baka vaiavy, agnano koetra aminay eto? Mandehana anah mandeha. Ndeso lambanao jiaby fa za tsy matarimo. Aza mandehandeha tô i. Za papa tsara koetra. Ia, izy koa zany ndreky papa tsy magnino ô. Andeha zaho. Sady za fa misy vôla, izy koa hanigny hoaniko fogna mbola hitako. Zay, mandehana anao mandeha. Aza mandehandeha tô i. Mangala baraka ray aman-dreny fô. Fianaragna tsy atao, akotragna ndraiky ataovy andohan-draharaha ny fiainagna. Tsy azoko mihitsy raha mahazo zanako regny. Regny koa akôho nahomby efa nititehiky nalafiko ta bazary tagny. Maka alefa akôho ologno maty. Eh, za zay ko mbô niany sady tsy nagnantôna tany jalianahy eh. Ze ôlo nampitantan'ny ery papako tragnombarotrinay igny nilefa, efa tsisy raha fa fahity mitsy zahay zeo i. Mbô ino ko raha hoaniny babako ndraiky mamako aminjeo i. Manga eh, tegna mampalahelo za nge raha koragnina zany eh. Za nge ko mbola helihely otretana inga za nge tegna mbola nianatra eh, agnavotako fiaignananay ndraiky ery papako. Ze tongahantegna tsisy hetsiky tsisy raha eh. Ke na moa nge firy tagno ô? Zah ngah efa 25 tagno ô, afa tsy mety himpody hianatra eky baka zany. Eh ngiaha, mitô fô boka tsika zany eh, afa samby nanegny am raha jiaby natà zay, zeto mahay hanitry mahay hanitry fô tsisy raha eh. Zah io commence efa miasa lôha zah antitra ekagny, satria tsy zany ka hely, tsy ino hely tsisy raha vôvôriko ne. Le hoanigny niany niany fogna misy. Ma zay kony ngiako efa tatitateke zay hody aminay ambanivolo akagny e ialako hasa tô. Agny koa za mipetrapetraka am havako agny azoko antoko za zay eto mbala misy olo mampakabady fô. Ary enah i Nicole mô firy tagno e? Za inge mbola 16 tagno e. Conseil d'amis nge he, kô mbola mety nge ampodiana ndraiky mianatra e sao de hanegny otry etanay tô koa anah. Hitanà mpivarotegna hanitra zany tsisy retirety e! Zany? Tegna karaha nanegny nge za nitsoaka an-daharagna e. Tegna misaotra are ndraiky e. Fa dinihigny zany e. Alô malôha tsika giaka toaka e. Mbô andro ino aky niany e nagnatogna ny lalahy rô atsika. Kanefa tsika ake andavanandro tsary fatôgno kanefa ndraiky izy olo mpandeha ake isan-teteky. Misy raha tiany baka amintsika aketo matoa izy magnatogno antsika. Akôry aby asika jiaby? Mbola tsara e, anah zay koa. Ino ma resaka amintsika eto andro harivariva tiky? Tsisy eh, aminao agny. Ah, efa hainà manko ny diako mahatonga za tonga aminareo aty amin'ny andro harivariva tiky io, misy raha tiako aminareo ato. Maromaro baka zahay ndreky, azovy aminay moa ny tianà, asa zahay jiaby tô angrogninao aby. Io araiky mahiahia io, ry tanao raiky kelikely pitsapitsany io, io mihitsy tegna tiako aminazy io. Anareo manko efa hitako isan'andro fa ity araiky pitsapitsany tiky tegna nasariky za nahatongavako aminareo eto. Ary leso amin'ny tabla hafa akagny e, agny are mikoragna. Ambelako hely ngiaha reo e, zay nikoragna rô hagny. Ah, hitanà mademoiselle, ia marigna ma gn'agnaragnanao tiky? Agnarako Nicole. Gn'agnarako manko tegna ambarako anao tsy avandiko aminao tsara gny tegna marigna fa Galibera gn'agnarako hitanao io. Efa ela manko iaho mandeha eto sary nahita anao. Vao sambako angamba nahita anao io. Za ndraiky mandeha aketo moa tsy hitanà fogna. Ary anao tiky tsara? Ary magnino ma vaiavy rehefa sarasara karanareo tiky magnano raha kara fataonareo io? Ehe, tian'ologno fogna. Akaran'ity manko tany Nicole e, ambarako aminao tegna la vérité. Aleo koa manko tsara toy zay ka tsaraigny. Ka ny tegna agnatin'ny agnatin'ny fonakahy zany, za managna eritreritra te hangala vady anao, asa ahoana hevitranao am'zany? Ia, tegna misaotra anà ndraiky hoe anà tapa-kevitry hoe ndeha hangala vady za zany. Kanefa ndraiky efa hitanà asanà toy e. Zany manko aza atao mampiasa lohanao koa zaigny. Efa hitanao manko raha mahazo anao io. Izy koa za mangalaka anao, aza atao mampiasa lohanao fa matoa zaho tonga aty mandeha mangataka anao, ao edy ny raha fitiavako anao. Fa zao ndraiky e, za hitanà tegna mbola tia hianatra. Asa vitanà ody zay hampianatra za, za koa fa an-tragnonao akagny. Satria baka Mbola volagna roko nijanonako nianatra zay hoe. Mbola tsy tara za izy koa hanohy. Tsy mampagnino anay manko zany. Matoa iaho nagnantogna anao taty misy dikany. Sady ny tsara koa anie aleo koa anie mianatra toa zay ampianarigna e. Kilasy firy marigna moa anao niala fianaragna? Za io ko niangala BEPC hoe. Za nijanogno roa volagna i. Ah tsy magnino araka zany. Anao zao ma zany za mangalaka mangataka anao ma zany mbola angatahagna am ray aman-dreny sa ahoana? Ehe na tsy mandeha akagny be namo za hitanà fa tegna fa tsy rarahiny ray aman-dreniky afa tsy karoa fô base-n'izy tô. Ah da sara aminazy igny zany. Ka manomboka androany zany ianao da mpivady isika. Tegna mety mihitsy zany. Sady aleo koa anie manambady toy zay ampanambadiagna e. Aon ia, ary endraso basy zaho andeha hagnano veloma namako farany e. Andao ary ka rô. Eto iaho miambogna anao. Ia. Ha! Ah, tsy magnino manko izy ity ka dia efa raha natao izy ity. Ka ny mampieritreritra anay ma zany, tsy ho arareko ny tratrako handeha hanambady mpivarotegna? Ah, izy ity manko efa tratra viva dia efa iretagna agny ny raha miseho eo. Veloma ingahareo e, za nge tegna ndeha nambady. Tsy vitan'ny za ndeha nambady mbola himpody hianatra koa. Satria boka tadidiko tsara tenin'i Esmina igny ty. Tegna regniky nalahelo zaho e ary nahatsapa tegna koa. Ary iarahantsika mahalala, fianaragna tegna lova tsara indrindra. Zany e, nalain'olo anao e. Eh sauve ingahy anao e. Fa tsarovy fogna zahay anah kofa manan-draha akagny e inga. Anitra ambarako anah koa aza mipody magnano hasatantsika tô kofa manambady e. Efa tagny oro Franco tsy nahatanjaka Nicole zay. Za koa no gaga aminazy igny. Avy aminah fa boka mahatonga izy tsy miditra akato izy nitoritoravana be io igny. Na zany na tsy zany tokony tsy hagnadigna ray aman-dreny izy. Hainy tsara be nefa fon'ny ray aman-dreny fô mafana e. Tokony mba tonga izy mandeha mifona amin'ny ray aman-dreny, fomban'ny zanaka mifona amin'ny ray aman-dreny. Fa tsy hoe voa magnan'igny izy defa agny milentika agny. Ehe tsônjoko kony ndriky Stefano igny mbola mahita izy mandehandeha akagny zany e. Izy koa tsisy Stefano, ehe tegna efa namboariny feky saigny e satria aby heverin-tegna fa maty. Zany e. Isaoragna ndraiky Zagnahary fa matoa izy tamagna fiainagnanazy agny, mety mahavelo tegna donc izy agny. Voilà. Kara fanodina tsagna Stefano, akako ny tsisy hanigny ao e. Ah, za ko nini kenako masonangandô hely eh. Asa io anay grave fa nisosotona hely aparikazy ko apasazy. Ha! Tsisy hany ho zay na teo ah, ampangoakafako doko hoaniko eh. Ary enah tsy nahita Nicole tagny? Hum. Ah! Agny izy miaraka amin'ingahy zay, asa vadiny zay, asa zoviny, tsy haiko e. Fa zare zay ndraiky hagnano ho avy eto fa tsy haiko asa niany asa firiagna. Ma tiako izy koa mandalo hely eto eh. Ary anah koa voa magnapango zany rô tsy maintsy hoandry baka anah avy anah fô avy ao mba fafafafao hely tokotany fa tegna fa tsy vitako eh. Aa harivariva akagny zegny baba eh. Dikan'izany Nicole zany mbola mandehandeha agny raha azoko tsara karaha nikoragnan'i Stefano teo igny. Ary zah karaha mbô matetiky mandeha bazary tsy tôdy azy. I baka mety hitany fôna fa izy mivôna eny eh. Zanakà fa haiky, nony izy nitoravaka antsika avy eto igny, efa milefalefa fô izy. Ato tragnonay Galbert eh, mandroso anà. Ah, izy io ma zany mba sara. Ody, ody e! Azovy koa zany andraso e. Mandroso! Oa! Está mora Nicole, mandroso midira an-tragno. Mandroso anà Galbert eh. Mipitripitra. Mipitripitra amy seza eky anare. Zay ha, mba andro ineky ny any ty. Mbola tsara re papa ndraiky mama. Eh mbola tsara zanako. Kabarinareo avy agny. Tegna misy kabary eh. Efa roa tagno mahery baka zay papa tsika tsy ary fankahita. Nefa ndraiky za antsoy aketo fô. Zany anie raha nikoragnanay sy mamanao farany teo e. Anao antsoy eto zany foana satria mazagna hitan'i Stefano. Ary ino tsy hodianao aty ohatra mba mizahazaha zahay. Za baka papa kôfa voatôra igny. Nagnamboamboatra fiaignagna tagny feky eh. Tegna voamboatra ndraiky koa ny fiaignagna eh. Io agny raha vinantonare, izy koa tsy izy za tegna tsy nagnanto papa eh. Aay! Faly mafantatra anao rangah be. Tegna faly mafantatra anao tonga an-tragnonay ato. Ya, misaotra betsaka anao ray aman-dreny fa iaho no vinantonareo aminazy. Maro papa eh, izy koa soa natany zaho tegna tsy voavaliky aminazy. Ary za hitanà i papa tegna mbola mianatra. Afanafika BEPC za ary angala bac za mitagny ho azy. Zany e! Nianatra foana zany ianao igny? Ia papa nianatra za, nitohizako fianaragna anah. Ary io ray aman-dreny sambelako misy fianaragna anazy io koa tsy izy misy mi-declarer aminay hoe empaka izy zay vao ambelako. Na jusque andehanany andafy agny zany. Eh tsara zany eh! Ravoravo zahay ray aman-dreniny e! Ia ia he he, tsodrano ray aman-dreny baka raha mahery ka hanome tsodrano anareo zany zaho e! Mahereza am tokantrano de ano vagno ze raha irinare jiaby, ano tonga am tanjogno iriagna zany e, de mahaiza miafy, aiza mamalivaly vady zany Nicole, mifandifera, zay fo hafatrafatra anakahy zay, raha ohatra ka misy raha ilagna zahay, aiza misalasala mandalova fa mbola ato zay babanao ndraiky mamanao, tsara ny findra ary tô tsisy lera nialagna satria tragnontsika izy tô iagny, Stefano moa mbola tsy manoka tragno fa mbola akao izy am kalabaonao anazy nagnano nangandao izy izy nody akao. Izy natsanga baka papa efa fanody zaho namezako vola hely izy satria nivolagna taminazy marary zany. Aa hehe, tiako aminazy io nareo homagna harivariva aminay ato e, are baka somary efa tara sakafo hely natsanga ke, mba mijanojano hely aketo areo de avy sakafo hariva nareo vao mandeha. Eh zany tegna fagniriako aminazy eh, sady mbô mikorokoragna helahela. Oa Stefano, anao tô moa tsy ndia hiasa? Oh, za zegny koa mama tena tsy nandeha niasa hely moa. Mampamisy raha mampiasa loha za a! Ary losognay moa baba? Izy efa loso niasa. Ary zao niany mama ambaro koa anah afaka avy akena mampita izy aminazy agny e! Zay hiboka mama, mbô te angala te mbô magniraka hoe te angalanareo vaiavy, tsô hanitry akato an-tragno. Voila! Ana lalahy be na vaiavy tia anah tsy hena. Nanjary zahay ko mpakatra vehivavy aminao e! Atsy ka ataoko ny tsy ambanivohitro e! Ana mandehandeha magnanidy mahita ny tianao amzy. Ya, marigny kony zegny mama fa. Are boka tsô mamazo le tena izy aminah tsô zay magnaligna ny fahatany mazo le tena tsy manjary aminare eo ke oh tsy manjary vinanto oh zay reveke koa. Kena mô mbô fa nahavory vôla ndraiky? Hoa, resaka vôla ndraiky mama firy taogno niasako zay oh, tena nahavory vôla fontry mitsy zah ka, koa resaka vôla mbôla tena tsisy olagna fa olo ampiakarigny fô tena mampiasa lôha zah zeo. Izy koa va hifanerasera aminah isak'aligny? Migaka toaka, miboaka aligny, mandeha tena mahery haligny regny. Sodoma regny le tsy manjary ampiakarigny an-tragno. Ary endraso bassin zay mandeha mivavaka am dimanche regny mbô mizaha tôhotôho vavy am chorale ka mangalangala honogno tsara boeny. Ary enà io boka tokony mipody mivavaka ndraiky avy amizay mbô hitahita n'olo ka sady enao izay fa ela na tsy nivavaka Stefano o. Ehe, izy koa zegny mama, am dimanche za handeha agnaraka ary mivavaka, agny koa za mbô mizaha hely le tôvitôvy hafanako za. Fa zaho io megnatra mandeha parkage akao, isaka olo mivolagna aminahy, olo geda be 30 taogno mbola mipetraka am ray aman-dreny. Zegny fô raha koragny zareo aminaha. Ô ndraiky antegna mbô fa ataonao ka tragno helotry ry zareo e. Zay mama fa ampitaha am babako koragna igny e, za andeha hiasa. Oa Stefano Zany fona tsy nampiasana teo igny. Hum, poa mama! Geda problème igny, tsy hanambady. Aô, ndao ô! Ya, volaniko aminazy zany izy kôfa ravognavo miasa avy agny. Akaran'ity atany Nicole e! Mba mifohaza maraindraigna moa anao hagnano raharaha ty fa tsy za foagna ny andeha hagnano ity isaka maraindraigna. Efa reraka iaho aminazy ty ky. Za koa serie olo angala bac e! Na za aminjany mbola mianatra leçon. Za fogna forcé nagnano raha ke. Aa tsy zany, efa reraka iaho za. Tsy anao ma le fivolagnana igny ale magnanto zay mpagnanaovigna. Amboarinao efa reraka iaho. Iaho efa mitady vola, atreky aminao arô. Efa volom-posina anie anao. Mba magnanaova zalahy fa tsy arako iaho izay raika ny raha tiky. Ia, atako zany e! Fa hitavako izy tokony e! Tegna fa tsisy dikany aminah ko ny fianaragna anah e! Tsy midika zany. Gn'angalako anah koa ne tsy andeha hagnano ino e, hagnano décennie agnatin'ny tragno ato fa hiasa, hagnampy anay fa tsy iaho ireranao amign'asa aty agnatin'ny tokantragno ty aho. Fa izy koa anjaranao io resaka baka io, isy maintsy azonao ava io k'aza taitra amizany k'gn'asa maloha ataovy. Fa iaho teto izy koa tamin'ny place misy zay misy anao, haiko misy mandamigna ny raha tokony atako, asa ndraiky fianaragna zegny. Ia, atako zy ô, ajanogno akagny koragna anah zany e, fa za tô fagnano zy. Malina eh! Mafy antegna ty ahay raha toy eh! Antegna angala baka ndraiky vao maika voaserisery. Eh tsy mintsy hiaretigna fogna eh satria hafa vôlanazy mampihinagna antegna akato, vôlanazy mampianatra antegna. Amy rariny izy koa magnany nefa ndraiky tsy tokony etany eh! Ka karanty amizay agny tany. Izy koa masaka zany hanigna lokona maraindraigny io, misy lambako zay ao tegna maloto izy ato, nisy tomobile namboariko zay manko tagny de tratran'ny menaka raha io maloto. Sasainao zany io lambako io a, tsy haiko amin'ny firy marigny ma anao miditra androany? Miditra amin'ny valo zay. Ao, mbola ahavitana mandogna lamba io zany, de sasanao atapinao mba ho entiko miasa maraigny. Tandremo lahateo tsy vitanao fa defa hainao ny gnanay zay, miady anie tsika roy. I tsy maintsy etako fogna, anà za miasa loha amizany aby. Asa mbô manankory eky namako regny zay, efa telo tagny mahery kony tsy nahitavako zareo e. Za ndraiky matoky, zare zay tegna fa tsy magnano asa fatanay regny e. He kara tsaroako ry teny nisy mina zeo eh! Ary za tsy hijanogno fianaragna zany izy koa tsy raha mahazo diplôme avy amin'ny université okany. Fa za ndraiky mahita ramoseko tô karaha ho antitra izy tô eh! He eh! Za koa fa mahazohazo maitrise regny, licence fa ialako edy tô eh! Za tsy mety hitarimy antilahin'ologno magnan'io eh! Ary fahitako izy tegna niôva, za diridreseny isan'andro. Ary hahita olo hiova izy eh! Fa za ndraiky mbola eto fogna satria fianaragna anakahy tiako ho vita. Humm ary tsy au delta. Ia zah Nicole tô eh harena tô lah naventy eh. Keta manankôry ngiah a! Akako ndraiky tsy de misy asa lôha eh! Mbô nahita hely fiadanagna a! Zany eky lah eh! Nanankôry ngiah fianaragna sa fa tsy nianatra manao igny? Angala baka am tô ngiah zah io eh! Ary ngiah tsy ambelako zah koa tsy mahazo licence! Mbala manohy fôgna. Eh tsara edy nihinazany ngiah a! Ato zahay tô mbola mandigny licence amin'ny hasa tô fôgna. Ary aiza moa ngiah namantsika regny e, Eresmina a, Rika ô, karaha tsy ary hita. Eh Rika igny baka nandeha ambanivohitrinjareo akagny nandeha nanambady, zahay fô aketo le malaigny andeha hanambady, ary Rika ao akagny efa niteraka roa, ary nisy fotoagna izy nivarotry tsakotsako tantsohihy teto zany nahitavako azy. Zany eky ngiah e, ary aiza moa Esmina amizio i. Masy mihina ngiahy akagny eh! Nanjary nagnano mpampianatra fram izy akagny. Eh manjary ngiah ninazy zany eh! Efa iza edy zany? Fa zah kony ngiah tegna perte amin'izy tô eh! Mbola magnano hasantsika tô fô ho anah zah. Anah ngiah tegna mbô mahatsapa tegna eky moa raha tsy fiafaragnany ngiah olo magnano zio eh! Ary aiza fa manadahinah igny eh Nicole? Izy akagny ngiah fa nangalana ery papako ndraiky mama vaiavy eh! Tegna fa mitokatragno be ok agny e. Eh, marigny edy nino Stefano zany e, atanino ma olo koetra be hotra zahay reto. Manjary miova nge naha amizio ô, mbô mizahava asa hafa. Efa nazirako fogna kony ngiah magnano jus amin'ny elemantsika jiaby e. Ary zao basy izy ngiah e, mbô ino eky raha fagnavotana zah ô? Zah hiboka fa tia la izy tô fa tsy haiko raha atako e. Zao izy ngiah e, zah hitanapaka ngiah fa manambady, ary vadiky ngiah miasa, fa tô ndraiky misy vôla rehetsy ameziko anah, anaovana lasopy na mivarovarotro regny. Mbô anaovana départ zany fa mahaiza mitantgna fô. Zah ka ko ngiah e, afa misy ôbôlagna zay ngiah fa tany ramoseky. Ale ngiah magnôva e toy zay hovoagna. Fa vôla ameziko anah igny tsy mila ampôdy fa foko ho anah ngiah e. Maty ana marigny ngiah zaho e! Misaotra betsaka ngiah e, tsy hita zah hagnantô eky enah ary tsy hita zah mitsangatsangagna amin'ny aligny koa. Zao izy ngiah e, tegna mandalo e. Fa hena andro mahay hariva ary hena koa vadiagna zany tsy maintsy misy fefehy hely agnatiny aka. Nanjary nagnanignana igny zay Nicole. Ya ô, ok bas, misaotra anà. Azafady aminareo aloha matoa za namory hologny ty tsy amin'ny resaka ino manko izy ty fa amin'ny resaka arrosage ny bac ny Nicole zany k'izay mahatonga za mamory hologny agnano arrosage ny bac tsika ty ze io zay no mahatonga zay tonga aminareo aty ray aman-dreny ka avy zahay oe andeha hifety. Ya eh eh, tegna ravoravo zaho eh, ataoko fa raha hafa mihitsy dian'ny figiagna toy moa zany Nicole afaka bac hehehe, tsara zany. Anio tonga amin'ny farany ambony ianao Nicole ary tegna misy tanjogno tian-Jagnahary indesagna anao matoa anao afaka bac zay. Poko ndraiky anao afaka bac, poko ndraiky anao afaka BEPCT igny ehe, mafy tsaratsara zany. De hita moa zany fa somary nisy ihany gidragidra tamin'ny fiarahamonigny, fiainanao manokana somary mafimafy, jalijaly maro samihafa, tsy natao nanakivy zany fa nianatra mafy ianao nazahoanao zay bac zay. Ka dia tsy maninona fa tegna higiaka hely za niany ravady e! Hiala tsiny aminao Ravinanto fa raha ohatra ka somary higiaka hely koa moa za rafaozanao, ekeko moa anao Stefano valolahin'ologno ke môramôra hamitoaka Stefano e! Eh, tô niany boka tegna higiaka fa na raha mampiasa loha za tô valy tapi-maso mbala tsisy ankovitagna amy tôfako niany e! Aza taitra na valy fa izy koa tapi-maso zegny mbola agnano ty manko mbola tsisy ty fa mbola hoe juste arrosage fô fa mbola ho avy ny bebe an'ity ke raha ambarako anao valy sotra fô mba aleo malou migiaka toy zay ampigiagna mba hoany malou le hita akeo malou de avy eo koa tsika miresaka après ok valy. Ia e! Ma raviraviko zah zany zanako e, noho ny ravinantoa kay fô raha tsy mampandihy zah zany amin'ny ravoagna. Ke le raha tiako volagnigny amizany Nicole, anapaka voalohany ol nahazo bac tam fianakaviagnantsika. Ke le raha tiako volagnigny aminjany, tegna tohizo fianaragna izy ko mbola misy piposy. Matôbaka mama tsy maintsy manofagna e! Amarognan'ôlogno kony ze misy bac nefa tsisy raha atao e! Fangalagna izy hely fogna mama, dignery maloto e! Ave ndraiky izy koa fa azo igny tsy he raha atao e! He sanany mirenireny e, mivarotra rô hagny e, karaha tsisy vary nentegna kony nanagna azy tô e. Ah ninakah za tsy maintsy manohy izy koa misy piposy za tsy maintsy magnano fo. Ke hitanareo antsika jiaby, rafozambavy zany rafozandahy ary enao Nicole madamo anah. Fa izy koa mbola eto zegny zaho, anao sy maintsy mbola itohizagna fô le fianaragnanao zany fa aza matahotra misy anao izy koa am resaka fianaragna zany. Satria mako mahatonga za miteny an'izany, maro olo misy bac fa tsisy raha atao, fa anao sa ampitoviziko am'zany. Aleko mangala mako toy zay angalaina. Sady aleo koa am'zany hoe manohy toy zay tohizagna e. Mafa nahazo nafagnigny za ndraiky raha atana zany e. Ka le tsy azonao anie madama karaha ty e. Ohabolagna ino ra na ino raha ataonao na ino raha ataonao tsy maintsy manan-kery foagna zany io. Zaho, iraiso am'zay zany ny vera fa anomboka am'zay fetintsika sy ny lagnonagna, aleo koa manomboka toy zay anombohagny. Zay! Tsinontsinona hely vale! Ya valy e! Tonga de efa alefaso valy fa aza mihafahafa. Ya ya! Tsy ratsy vaiavy tô e! Salama tompoko ô! Salama! Ary enao io karaha olo tsy de fitoko akato, anah mbô namanay akato. Ahay mianatra akato eh! Maro baka ologno ao fa tsy azono. Ary ino mô filière arahina? Za magnaraka gestion. Aa ary antsika zany mitovy. Ary enao io mô mipetraka Antsohihy aketo fô môna i? Ia mipetraka aketo fogna zaho. Zahi ndreky baka olo avy Mandritsara agny fa tegna vahiny fa nefa ndreky manoka antragno aketo ndreky za. Raha mbô tiako ho edy mademoiselle a, aiza aiza sy ho aiza amin'ny Antsohihy aketo no quartier nao? Ma zay mipetraka Bekitrobaka akagny e. Aa lavitra ndreky Bekitrobaka agny. Mbola matokagna fogna zegny anà raviravagna harivariva regny mandeha akagny. Za halainy raha miseky amy moto. Aa! Anà io moa raha manambady? Oa anà ndreky karaha teto. Ia za manambady. Hum! Ah zalahy e! Tegna tsy nampoiziko zalahy Nazifa manambady. Ehe, izy baka miposy fianaragna antegna a. Marigny ndraiky zany e, tsara ndraiky mahazo anazy izy, za ndraiky matoky zany e, ka tsy maintsy entilahy fô mitarimy anazy agny aho ô. Ia, fa izy ndraiky kony efa mahazohazo tagny mô ata manankôry e. Ah, raha aminazy agny, za ze dôko tegna lazaigny hoe tara e. Ehe, mbôla lazaigny tsy tara nefa ndraiky. Karaha tara e! Heky ndraiky enao manam-pitiavagna zaho moa nefa naiky zaho fa occupé. Olo maha occupé zaho ndraiky hitako tsy fandanja zaho. Aa zany izy io, ary izy koa magnano zany mbola azo tsy fôranay zagny amin'ny andro tsy ampoizigny. Raha mbô angaviko anah hely edy azafady, zaho mbô ampianaro ordinateur edy. Aa aminjany tsisy problème, sady ordinateur zegny misy amintsika akao, misy aminakahy akao. Ko mpianatra anah zagny tsisy problème aminakahy ary anah tsy maintsy ataoko mahay ordinateur zagny. Ary za bka kôfa mahay tsy maintsy hivanga ordi fô zaho e, satria bka zany raha ampiasaintsika ka. Sady ratsy ne olo comptable tsy mahay ordinateur zany, tegna ratsy tegna ratsy mihitsy. Zany baka atao hoe secretaire tsy mahay machine à écrire. Zagny mihitsy, ary anah i malaky mahazo ny raha fogna hein. Za tokony tsy zaza e, koragnanah mbola miainga fa haiko edy raha jiaby. Ary fa haiko ny programme-na io aminakahy e! Fa tsy de vakiako loha loatra. Zany izy io haa! Ary za hitanay ndraiky tegna tsy de olo manankôry loatra fa za ndraiky kô ohatran'ny raha mifagnaraka amin'ny koragna le eritreretiko zegny enao tegna ravoravo mitsy za hitanay io. Ary enà kô magneky koragnanah io kone aleky vady mitsy ary agnano mariazy atantsika mangotrongotroko sady olo otrenah io. Tegna magneva vadika satria ao ino antony? Atsika olo samby nianatra hay tsara be tsisy tsy de misy loatra fijaliagna anty tokatrano zany. Ary raha misena zegny aka mo classe firy mo izy nijanogno ô? Seconde izy nijanogno. Izy efa teo aminjay nagnano sôfera. Aa! Sôfera zegny manafo ao? Ia! Sôfera izy amizay tsika amizay mivôlagna e. Raha azoko tsara zegny leçon-tsika ty mitsy tsisy raha hainy. Ma tegna tsy hainy e. Ah mazava ho azy baka zany. Tsy sahaza anah mitsy zany. Tsy vitan'ny hantitra avy ke bala bado koa. Za izy malôha e atsika hiditry mô fa hafa mpampianatra atsika. Ya marigny e. Lavitry tragnonare tô Nicole a! Mbola tsy tonga bikitrôpaka fogna antsika ziska zeo. Wa hitanà jovena vaovao i alohaka akagny efa marikitry edy. Ah na tegna lazaiko mahatôkagna mbola anà Nicole, sérieux zany. Hafa izy baka nambariko anà igny, ramoseko mpangala zaha amy môtô za. Fa izy efa tsy niraky nandeha tatô satria izy andeha voyage zany. Ke za niany zegny tsy ho alany za mandeha aminareo agny. Wa ehe i tsy alany, atsika moa nagnino? Anà raha olo nagnatriky za. Aa izy ndreky koa karaha zany kone tsy magnino fa sao de baka avy aka fampiritaritany ndreky koboeboe aa atahorany manafy raha magnandregny. Ma ary izy kony mbola akato eh! Ary izy ndre mbola avy nagnano lavage-n'ny tôbily. Ary izy moa mpitondra tô sprinter fotsy tô? Ia, izy mitondra i. Tegna nihinazy sa raha hindramigny amin'ôlogno fotsy tô? Tegna nihinazy eh fa izy tsy miasa amin'ôlogno, tegna tôbilinazy mintsy iasany. Aa! Ary dikan'izany izy io tegna olo misy vôla fahitako azy koa karaha zany edy. Ia, tegna mazava ho azy eh, rô môtô fagnaterany zah i. Ary zah i mipôdy koa koa karaha zany Nicole eh. Ehe, anà tsy mipôdy eh, anà kony efa hitany eh, mandroso an-tragno feky eh. Aa izy koa karaha zany ndraiky kone tsy magnino. Voilà, ary karaha mbola kefy. Ary nataony ihany raha mbô handeha. Andeha mihitsy aho fa harivariva koa ne départ-ko ty niany ka iaho mba agnontany anao Nicole karaha hitako tamin'ny caméra de surveillant manko mio karaha i ma lehilahy niaraka taminao teo igny. Izy ny tokotany, mandroso anah Davno. Ah ia avy e. Ah salama ramose. Salama anao ngah. Io miara-mianatra aminay ao e Galibera. Fa izy ndraiky Davno i ramoseky. Ah ia e, faly mahafantatra ramose. Sady ziko ny nagnatrikatriky za fogna e, avy e hampianatra ordinateur zaho. Sady aleoko ny aterigny tsy de magnatriky. Tratranao am point koa iaho tamin'igny, marigna gnanavadiko ô. Ary fahitako le baba ty ne tegna tsy pointure an'i Nicole marigny e! Fahitako baba io baka pointure 42 araiky ty pointure 30 akeo an! Za io tegna fandanjan'i Nicole fa kokoa ngiahy antilabo io aa iza lah afa reraka e! Ino ma raha mampiasa loha anao le zalahy ty? Karaha hitako miasa loha anao mba mba ray aminay sa de misy raha tsy manjary atanao eo? Eh eh tsisy raha tokony mampiasa loha fa zio le raha tegna nampalasa saigny anahy zegny isaka ny col ravagna zegny mandeha aminare lavitry be tô lavitry zala be kitrôbaka tô eh. Zay manko, izy io manko tsy de zatra anazy loatra agnaty herigna io satria hitanao moto hitanao amin'ny lalagna taminareo niditra tagnatin'ny tragno teo io, io moto fangalako anazy. Ka nony izaho mbola misy voyage etako zany amin'ny harivariva io zay mahatonga zaho tsy tafangala anazy androany. Aa zany izy io ehe zy ndraiky baka namagna zay tô mpinamagna de vitako zegny magnatringatrika azy lerany ana tsy tokony havy akagny zegny. Ya, da misaotra betsaka anao ary Karoka, efa tonga manko izy io, ndana amizay anah mandeha fa karaha hitako mangitakitaka ny tagnananao io. Ah! Ya, zay, zay hozy Nicole eh! Mandalo fa na fa tonga an-tragno. Ya, misaotra Davno eh! Anahiko ny Galbera tegna magnara-mafy megnamenatra eh! Masaky manôra be agnatin'ny tragno. Ka mbola tsy mbola vahiny aminah magny resakako igny madamo, aleo mandroaka toy zay ho roasigny. Izeo le tafiditra hoe amle hoe tegna roasigny, tegna hitany lavidavitra mihitsy anie lalagna igny mandeha mody aminazy agny zay. Mbala niainan'le baby ny raha natany za to. Za nampodiny maigny to moa hehe. Mbola hitantaizany tsara be fa hoe mbola ho nambaka famo ndre androany igny fa za ze zegny mbola mbola magnasavasava lalagna henabaka magnano raha zegny tsy môra. Raha tokony entany zegny tokony mbô namezany frein taxi zegny za nody agny satria aho nagnatriky vadiny za ke nefa ndreky tôra alika natany za ta. Sady igny ndreky tsy ataoko mahakivy za ô, lehilahy za tsy maintsy mitraka. Iaro, vaiavy igny jusque za mbola tsy tonga, magnano boky. Amin'ny licence nazy igny mbola tsy avy efa firy aligny zao? Mahazo aminay io tsara igny androany. Hatramin'ny olo magnatitra anazy io koa mbola hitako hoe mbola ameko koa. Iaho reraky nivezivezy tamin'ny tanàgna jiaby igny, tsy mety avy izy. Jusque za nody an-tragno, ambesako eto izy niany, mahazo tsara izy androany. Oa Davino, tsy magnino ma ordinateur anah tô niany kô mbela aminay tô malôha? Ah, amin'igny ndraiky tsy magnino fa raha ôhatra zegny tokony hahavitana raha zegny izy afaka indesina ho agny. Mbola misy saisie tsy vita baka bokinakahy toy eh. Ary izy amin'ny aligny tô tokony vitaina amin'ny aligny fa raha io maraindraigny ilaiko ordi io eh satria mbala misy raha atako saisie ko amin'ny bokinakahy. Zay, aketo ana mipody eh. Aha, ale mitsy enah terika entragno akao beka hitan'i ramose nah fa hoe zah nagnatrika enah. Aoh, tsy magnino zany. Sady andro io neko nefa amin'ny folo aligny eh. Ana ve mody ndraiky amezako frais ny taxi. Ah zegny mitsy tegna tokony atanà Nicole fa henà auto tegna lavitry marigny. Ody, Ody, oa Galbert sokafy edy tragno. Ah, ah midira anao fa tsy misy tsy mifody izy io aho. Ah, mipetraha mipetraha anao maloha fa tegna misy resaka tegna atako aminao, mahery resaka atako aminao tiky. Mandroso anà Davino. Ah, ya, ya. Ao. Tegna tsara mihitsy. Mipetraha aminy seza ry koa anao. Ah, salama ramose. Tsisy salama zany fa mipetraha aminy seza ry anao ah. Oh, anankory izy tô, karaha hasiaka le baba tô. Nefa ndraiky moa antegna tsy maintsy hantotry aketo fa satria aho tsy de nankory loatra antegna fa nandeha nagnatriky vadiny zagny tsy to- tsisy raha tokony hampahavingitra azy aminjany. Ya, ke eto moa zaho maloha anao todiko voalohany Nicole. Namako nagnano nandeha nianatra ordi dia anao tagny am resaka licence nao io ke mba licence n'ino moa nataonao nirangona ray ndraiky anao nandeha jusque zao efa am folo aligna zao, zay malôha question voalohany indrindra valio. Nagnamboatra boky kely e, nagnano saisie tamin'ny ordinatera tô, ambarina môramôra moa magnano zany ka. Hum, nagnano saisie tamin'ny Davino, ya zay ndraiky tsy mampagnino. Mitodika aminao koa za ngia. Tagnaty tragnonao tegny moa zany nanaovany saisie io sa ta lekôly? Eh, tsy maintsy an-tragnoko agny baka izy zahay magnano saisie. Ah! Tonga dia mitsangana malaky ianao zay tonga dia mandany agny ianao mandeha. Sangalako kalaza io. Hitanao iry ky antso kalaza mihantogna iry? Atako didy mena vozogna fa raha mi mandehana agny ianao. Magnano magnatratra vadiko ake anao kaiky anao tiky rafilako anao tiky melagny malaky na sy mahazo eo. Eh! Ya ya, ok wa re, za handeha, aza mamono ô. Fil film gasy nao ny koa ndeso aminay ity. Ino ma film gasy atako ake ô? Ha! Hamaly anao! Mahazo raratefaka anao! Oay e, aza ta magnano i Galbert a! Ah, mahasosotra anay mako! Ah, ameko kely! Oa zalahy e, zany efa tsy izy eky e! Fianaragna ko niradiako tagny fa tsy nagnano olo fahagna zany e! Halako olo magnamolamola olo, hay nisy fianaragna rango maraindraigny jusqu'à am 10 aligny. Rantsana tegna fa tsy zakako e! Iaho mba nieritreritra anao hoe aleo mianatra toy izay ampianariko aty raha atanao. Tegna magnambola olo mihitsy ianao. Mbola ampiako any koa! Aza magnan'io! Mba mangina! Zaza da magnan'io! Mbola ampiako koa! Oay! Oa zaza laody am-pampako e! Oa! Tegna mba falifaly aho maloha amin'ny andro androany ty satria sambany mba sy tao zany rafilako igny tamin'ny sortie de promotion nareo ty. Izy kony tegna tia andeha moa izy efa tsy navarika e satria afa nahampy za boboky natana zaho igny. Ieka. De ahoana amin'izay zany ny hevitra anao? Efa nahazo licence manko anao? Asa ny hevitra anao mbola hanohy sa hijanogno amin'ny licence nao io? Zaho efa tsy hanohy eky e satria za efa nahita asa. Mba asa ino loatra hitanao agny e? Comptable za. Misy orinasa zay nandray za. Ah, tsara zany. Tegna mahafinaritra za mizy satria manko sady miasa anao, miasa koa zaho, tegna hanam-bola tsika e. Sady amin'ny fivolagnana igny manko aleo koa ne miasa toy zay ampiasaigny satria le ampiasaigna tegna ratsy ke ravoravo za io. Tohizo vadiko fa tsara. Ka iaho moa zany efa nandinidiniky amin'ny mariazintsika. Ke mariazintsika io zany ataontsika amin'ny amin'ny volagna ambony euro. Zao izy Galbert eh, za io tegna misy fagnambaragna atao amina. Aa. Efa regniny papa ndraiky mama ndraiky izy trô mô, anà fô mbola tsy naharegny. Zany aa, tohizo ary ko resaka anao fa mita mihaino anao iaho. Misaotra anà Galbert eh, tamin'ny fanohanana fianaragna anakahy zay, tegna tafita za. Naditry za, nivaro-tegna. Anà tegna nagnitsy za tamin'ny lalako eh. Jusqu'à za ze nahazo licence. Taloha zaho tsisy olo tsy nankalefaka zaho. Amze tsika mivôlagna io nirin'ologno zaho ô. Hatramin'ny patron mampiasa zaho akao mila zaho aby moa zaho fa tsy tsy andeha amzany. Ah! Tsy azoko. Nagnino? Ka tsy elanao agny zany? Aha, za tsy hiala amizany fa fagnahy fô mitondra raha jiaby. Ke eto za Galbert tegna misaotra anao eh fagnampianà za am fiaignana anah. Ke anah agnano mariazy zany nambaranà ty. Tegna misaotra fô ndreky moa za tegna tsy vogno nde agnano mariazy aminao eh. Satria baka za mahita tagnonà io efa mandeha agny amin'ny 60 tagno mahery. Za ndreky mbola vô 25 tagno. Ke hitarimy antilahin'ôlogno tegna tsy vitako eh. Tsy azoko mihintsy. Ka ino ma zany le tianao koragnina amizany? Hazavay aminay ma. Mafy loatra Galbert raha niaretako taminazy eo eh! Fifihezina zah vangovangonà tefka zah eh! Hafana fôgna kony mahay raha tianà ta zaho eh! Fôtony vôlanà bka mampiaigny zah tato voatery zah tsy maintsy miaritry fôgna. Tsy natako nakivy zah ndraiky izy regny fa satria zah to tafita am fiainako. K'efa tafita bka zah zey. Ke lagnilagnin'igny dôko ny fiarahagnatsika eh! Tegna mizava ôlo hafa anà fa asolonà zah akato. Ha Nicole, marigna fa za natafita anao, ary tegna natafita anao koa anie sarotra koa ny natavoanina nahatonga anao tam place io, ke sakinao Nicole andeha hagnano an'zegny aminay? Ma! Aleoko ny miala tsy de ialagna na koa hoe ale misaraka tsy de sarahagna. Tegna tsy nampoiziko vitanao le any école raha zany e, satria mako mbola raha taminay fô izy naverigna navalinao aminay igny, tegna voa zaho hitanao zeo, ke tsy magnino ma zegny izy koa zegny hevitranao, tegna malahelo ndraiky za amizegny fa tsy ataoko makivy za, marigna fa tegna antra marigna za io. Fa tsy agny misy ny eritreritriko nitondrasanao izy. Ke tsy magnino ma zegny fa refa zegny tianao atao. Mafy ndraiky izy ty e! Tsy tiako aminazy kony Galbert e, anah mambomboko za ary za tsy ery nandeha nitaregny tamin'ny ray aman-dreniko tagny. Niafiako tato fogna fôtony vôlanah mampiaigny zaho. Ary hazoko antoko avy amin'ny vôlanah io fanaovana raha magnan'io aminah agny. Ke aleoko za miala e. Efa be ny vitantsika zeo e. Alenah mbô mizahava iaby mbô gedageda mitovy enah moa. Kara fa tsy tsy magneva mintsy atsika roa e. Aleoko zany zaho andeha hamorogno fiaignana vaovao. Ah zany? Ke anao agny hamorogna fiaignana vaovao zany efa efa agnatin'ny eritreritrako ato manko le olo iarahanao. Tsy maintsy hiaraka amin'ny Davinao manko anao zany. Tsy voatery. Hum mety gn'anao ka. Sady igny koa manko mba hitako fa mba mitovy fahaizagna aminao. Aleo koa anie mitovy toy zay ampitovisigna e. Eh zay fa izaho e! Mahatsiarovagna anah feky kony hôbihôbôligna anah zany e! Nicole! Oa Nicole! Ehe, veloma e, zay fa tsy Nicole ma fa ny Decole. Ya eh eh. Io moa izany fifankatiavana io moa izany samby amin'ny nazy. Ke raha ohatra moa tô moa promotion tô tianao ho ravinantonay dia isaorana manokagna ny amin'izay. Dia mifankatiava tsara nareo ravinanto. Dia zahay moa izany tianay ho fantatra zay ndraiky maman'i Nicole hoe hafiriagna zany ray aman-dreninao mba alefanao antsoy aty hangataka zanakanay sady aroso koa moa fomba. Ia e, misaotra anà ravinanto e. Zanakanay baka tsy niboaka am vody kakazo ke mbô managna ray aman-dreniny izy. Ke le raha tiako volagniny aminjany ray aman-dreninah ndeso mantogno zay ho atô. Eh amin'igny ndraiky mama sy papa tegna aza matahotra anareo amin'igny satria zanakanare fa tegna tiako fa hela fa ny fagnantsôvagna ray aman-dreny zegny za io fa nanagna vinavina andeha mandry tsara agny andeha agnantso ray aman-dreniko jiaby andeha aminare tô hagnano fomba jiaby. Ia, tegna isaorako malôha anah Davinô e. Tegna tia anah marigny zaho. Ary enah koa mbô tiako e. Fa tsara fanitra anah fogna, tiako henah zany le tantarako. Sô deboka regny nao amin'ôlo hafa akagny izy andrô raiky akagny de lasa misaraka atsika. Oa Nicole, mbola misy tantarana tsy haiko sa asa mbola misy le tsy nambarana zah mitsy. Tegna mbola misy le tsy ary nambariko anao e. Ary tegna mampalahelo zah koa zany le lalam-piaignana nidiaviko. Ary izy koa magnanjany, mbô tantareo aminahy zany le izy. Hitanà Davino, za te efa avy nivaro-tegna, ary enty lahy igny nangala zaho ary nimpody nianatra koa za avy te. Ary izy koa tsy enty lahy igny, za tegna hantitra eh tam fivarotan-tegna ty. Aa zany izy io, zany zegny le histoire. Karaha ohatran'ny nampandiniky za ndraiky le tantara igny fô, ary tegna tafisalasala marigny za hanambady anao. Tonga defa tsoro aminakahy ny marigny Davino e! Aza vônivôny eky. Tegna atsoriky aminah Nicole ny marigny e! Sady deva ny mama sy papa ake koa tegna ampodiano zegny le olo nitarimena talôhaka zegny le vadinah talôhaka le antilahy igny zany fa ale zaho hody aminay ao agny fa satria tegna tsy possible aminakahy mitsy hanambady anah zay ninakahy fa tegna veloma anareo e! Davino! Davino! Aza mandeha lah anao ô! Mah lôsogno fogna izy eh. Oala, karaha fa nilamigny koragna tegny nivadiky nagnan'igny koa, manangôry koa zany Nicole. Avy amin'ny tsy fandinihanao anie mahatonga an'iny Nicole e! Olo fa niaritra hijaly anao nagnaboaka anao tamin'ny mazava io fô izy tipana marikitry hely! Igny zao nahazo anao igny, manakôry amizay anao zio, hagnino anà? An? Hipody amin'ny anker tary? Ody! Ody papa! Ody! Ody papa! Azao moa zany mandroso. Nilozon'i Nicole za baba. Tegna marary fonakà zany. Ana mangina Galbert zah kony tô e. Sakinao nagnano karaha an'igny Nicole, nampitomagny za e. Impody aminah za Galbert vandiko fogna zigny. Zany nasarika fioriko ranomasoko efa tegna nalahelo manko iaho teo igny ka na oma za mbola ndeha hipody an-tragnoko anao io. Ah aleo mimpody toy izay impodianagna. Ia, tegna mahafinaritra za raha ataonao fa tegna mbola voatariminao ohabolagna namezako anao hatrizay. Misaotra mama. Azoko isika andeha an-tragnoko malahelo aho. Aleoko anie mandeha an-tragno toy izay hanignasagna an-tragno e. Zao izy Galbert e, fiarahagna anareo tô tegna fa tantagnony maromaro, manakôry aminjay zany fomba? Ah, eka tokoatry mamako ndraiky papako ô. Aza matahotra nareo amin'igny fa iaho teo manko efa saiky tegna tsy haiko raha ataoko, efa saika hamono tegna ny aho teo igny. Ke aza matahotra nareo amin'igny fa amin'ny fara-volagna ary tegna havy zaho, tegna ataontsika makotrokotroka marigna mariazinay amin'io fotoagna io. Eh, tsara zany. Efa latra zany nareo roe ty fa tsy azo sarahagna tsony. Ka dia enga anie ho tanteraka zay mariazy kasainareo roe atao zay fa. De aiza ho hisy eky raha magnan'igny e, mipetraha tsara amizay anao Nicole fa efa ray aman-dreny anao manomboka zeo, de anao koa moa fa nahita asa zegny de karakarainy tokantragno, zay donc no azonay atao. Ya papa, ary zahay mandalo eh! Izy koa raha nahazo za jiaby regny tsy natako nakivy za, efa igny lalam-piainagna nindalovako. Ya, zegny izy mama sy papa e! Efa miditra amin'ny fiainagna vaovao zay zao ty moa. Ke angata-dalagna aminareo maloha fa aleoko anie mandalo toy zay andalovagna e! Zay misaotra betsaka veloma aminareo ray aman-dreny e!